Coucou Faisana Gasikara. Zay ihany mbola ato. Tonga soa daholo ny rehetrarehetra. Mankasitraka manaraka ny fandaharantsika teny hoe atao ahoana manisa ilay 14e jour. Rehefa fantatry ndry hoe 28 na 32 na 35 na 24 na 25 ny fadimbolan-dry ao anatin'ny 3 volana ndry no mandinika an'izay aloha. Efa nisy vidéo tany mahakasika ny fanisan'andro ao eny fa tsy maninona fa amerina anao an'ilay izy indray mba hahatsara ny vehivavy. Ka atao ahoana ary no manisa ilay 14e jour e? Atao moins 14. Tsara kokoa raha ilay avy any aoriana no averin-dry izany. Ohatra raha 28 ilay fadimbolan-dry dia 14 izany, 28 moins 14, 14. Raha 32 dia 32 moins 14. Misy ny hoe 30 dia 30 moins 14. Atao ohatr'izay ny manisa anazy. Ohatra izany, miainga avy ato amin'ny 32 tsika dia ataontsika ny moins 14. 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19. Any amin'ny 19 izany ndry ry kalapiso, any ny 14e jour ndry. Io anefa misy tany ilay fanisana andro a. 14, raha 14 ny androany dia 2 andro mialohan'ny 14 jours sy 2 andro aorianan'ny 14 jours indry no mila mitandrina. Tadidio tsara fa raha ohatra ka hoe miovaova foana ilay fadimbolan-dry fa tsy 28 na tsy 32 fa tsy arakaraka ilay fadimbolana dia mitandrema satria tsy maintsy ho bevohoka. Ambonin'izay raha ohatra ka matanjaka ny ranon'ainan'ny lehilahy dia ho lasa bevohoka eo ihany koa ndry. Fa ny tsara torohevitra ho an'ny vehivavy, miteraka aloha ianareo roa, avoaka ny zanaka rehetrarehetra, vita ny zaza izay ifanarahanareo hoe firy ny zanakareo dia manao manisa izay ndry vao miezaka izany manao fanabeazana aizana na koa mampiasa kapoty ianareo anankiroa. Atao ahoana ny mihazona ranon'aina raha ohatra ka hoe tsy tiana ho tafiditra any amin'ny vehivavy ilay izy, afaka esorina ilay izy dia tsy alefa any. Ela ihany ange dia efa mahafantatra hoe afaka azonina ilay izy e. Ka io nefa rehefa eo ilay fientanana dia sarotsarotra avy eo ilay hoe atao ahoana ary manao an'ilay izy, fa efa misy koa amin'izao ny vasectome natokana ho an'ny lehilahy. Dia manentana anareo lehilahy za, tsy voatery hoe vehivavy foana akory no hidona am-potoana e, hiharan'ilay tsindrazolena, fa mba ilisany ihany koa efa misy izao ilay izy dia mankany amin'ny dokotera ilay izy manao vasectome, dia izay mba hoe tsara hoe mba anisan'ny hoe mba mahatsara kokoa ilay izy izany, mba tsy ny vehivavy foana, satria matetika mantsy lisany ihany koa miferinaina ilay hoe lasa mangatsiaka ilay tranon-jaza, ka anisan'ireny ilay fanabeazana aizana tsy zakan'ny madama, dia manao ilay vasectome ialahy dia milamina tsy misy olana intsony. Ambonin'izay mafana foana ihany koa ny tranon-jaza. Efa misy numéro io ambony io, afaka miantso numéro an'ny dokotera ianareo, io ilay numéro io dia afaka miantso anazy ianareo, manontany vahaolana ny tokony hatao dia milamina tsara fiarahanareo. Mankasitraka tompoko.